Tonga soa daholo eto ny mpanaraka nefa aiza izy izany amin'izao zoma zao e! Yes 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 Tonga dia tatawains avy hatrany. Analysation profond de la situation de Madagascar efa eto amin'ny Izy Milay ianao amin'izao zoma zao. Notantaraina moa izany an, tonga dia analyse fotsiny e. Raha ianao izany no tafapetraka eo amin'ny toerana feno kolikoly anankiray, ohatra hoe asa, orinasa, dia ny olona rehetrarehetra ao amin'io orinasa io manao kolikoly daholo sy manao micmac daholo izany azahoana tombony ara-bola e, ara-bola sy ara-pahefana moa izany izay no tiako tenenina. Tonga eo ianao, ny zavatra mety mahazo anao voalohany aloha, mety ho kakan'ireo ianao fa matahotra ireo hoe sao dia ho alazan'ireo. Faharoa, tsy maintsy tafaroboka koa ianao satria ny olona manao daholo. Dia efa zay zany le système dia tafapetraka ao an-dohanao iny amin'izay fotoana izay hoe hay kay le système zany ohatr'izao na tsy te hanao kolikoly ary ianao lasa voatery tsy maintsy manao. Dia efa zay zany le système efa mipetraka efa ela be teto an-tanàna. Raha hiverenantsika kely an, ny tany amin'ny resaka colonisation, tsika nanomboka coloniser tany dia efa nisy mpanjaka ihany koa Azo lazaina hoe nivarotra an'i Madagasikara tamin'ny vazaha. Satria tany dia efa nisy nanao contrat, tsy haiko mety hitanareo amin'ny documentaire any misy an'izany. Dia ny tiako tenenina izany dia izao, efa hatrany amin'ny voalohantsika le lazaina fa nahazo fahaleovantena raha ny fijeriko manokana, efa tany amin'irenitsika nahazo fahaleovantena ireny no tsy nahazo fahaleovantena akory satria namay be ny pression teto an-tanàna, efa namay be, dia ny fikan-dry lerony tamin'izany dia hoe reo rangahy mody omena fahaleovantena any reo, dia nihoraka daholo, nitehaka daholo, nitehaka daholo, dia nefa nisy erreur nataon-dry Tahaoro tamin'iny fa ny gasy tsy kôpy, napetraka ny hiram-pirenena malagasy, mbola ohatry ny hira français ihany, hiram-pirenena français ihany. Raha mahay mandinika tsara ianao dia kopy an'izany, efa nisy video koa nataon'i Gothlieb teto mahakasika an'izay. Fa tany ny gasy raha ohatra hoe efa efa nisokatsokatra kokoa ara-tsaina zany, tany ny gasy dia tokony efa natakatra hoe vazaha ihany ny ao ambadika ao. Fa tsisy nahafantatra mihitsy isika rehetrarehetra re tompoko ô. Tsisy nahafantatra mihitsy re isika rehetrarehetra dia nanaiky teny fotsiny, nanaiky teny fotsiny. Raha za no teo amin'ny place-n'ny mpanao politika tamin'izany, tamin'izany, Mety tsy maintsy nihinana ihany koa aho satria na tiako ara ny tanindrazako a, mety kôpy aho tamin'izany raha za mipetraka tany tamin'izany fotoana izany no tamin'izany za de soit za nanakana mafy be a de gli satria elah rery no tsy manaraka an'izay eo, soit mivadika ohatran-dry lerony. Dia efa nanomboka tany aloha be tany zany io système io dia efa corrompu. Nahatonga ny olona corrompu moa zany an, averiko ihany le cause-ko teo hoe raha za no teo am place, kôpy aho hoe ouais le like, hay kay vazaha ihany ny ato ambadik'ity fa reto za mihinana nenay fotsiny fa reto vahoaka reto tsy kôpy. Zay zany ny zavatra nisy. Iny koa zany za fa nandeha nihinana. Leo rangah za hihinana koa. Leo za hihinana koa ka retsy ary efa voazetiko. Humm. De zay mbola zavatra tady hipetraka eto an-tanàna. Ny eo amin'ny resaka fampianarana moa zany de izao, raha izaho no mpanjanaka zany an, tsy avelako mivoatra ireo olona ireo. Satria raha mivoatra ireo an, inona intsony no ataoko eo, lasa tonga saina anie ireo e, lasa intelligent ireo. Donc ataoko ze hadondrona an'ireo. Tsy resaka be amin'ny resaka fampianarana mahakasika an'iny. Humm. Fafana ny resaka éducation civique nefa any no tokony tena mafy indrindra satria ilay izy koa tokony tany am-pianarana tsisy matraquage, tany ara matraquage tany am-pianarana ara hoe milay ry Gallieni, milay ry tsy haiko Jules Ferry, milay ry an, fa reny ange tsy milay zany reny raha tena mandinika nareo e. Reny ara ny tena colonisateur ihany koa reny, ze vazaha rehetra rehetra teto dia colonisateur avokoa ny nahatongavany teto tamin'ireny amiko a, fa tsy hoe hanasoa an'io tanindrazana io zany, tsika zany efa natao finanana vovo, fakana rano, de zay, tsy mba karakaraina akory le vovo fa efa vovo tany ratsy be fa. Ny harena moa misintona ihany, ny olona misintona ihany. Mba te hanitikitika saina kely fotsiny aho amin'izay rehetra rehetra izay e. Tsy haiko hoe ahoana ny fakobonareo an'izany fanambarana izany. Am'izao zany aloha zany ny zavatra misy, raha hoe resaka ny kolikoly sy ny tsy fihetezana, de amiko ny kolikoly de fa raha ohatra hoe andinika lalina kokoa, mety lasa tafametraka koa zay hoe tsy faute-n'ireo mpanao politika ireo ihany le izy, nefa tsy sarotra be ny idirako am'izany, fa aloha faute-ndry le rony ihany le izy, satria le rony kopy, le rony ange tam'izany de mety efa kopy e, sa ve voafitaka foana koa, nisy voafitaka foana koa tao e. De zay no mahatonga an'le ratsy mifampisitositona be da be, de rehefa mitambatambatra ao de raha ianao amin'ilay tafiditra ao anatin'io ratsy be da be io tsy maintsy lasa voasarika any ianao, na ho ela na ho haingana. Zay le hoe soit bien entouré ou pas zay. Tsara ihany koa ny irery indraindray, fa mampisy réflexion be da be amin'ny zavatra fiainana, mandinika kokoa ianao. Zay no tiako lazaina zany. Zao ato zao no tokony hoe efa mipetraka tsara daholo zany reo zao le gouvernement antsika am'izao fotoana zao. Hita aloha milay be aloha le izy e, za na de misy arany gokagoka kely be da be efa hitako hoe mizotra makany amin'ny filaizana ilay zavatra misy, satria efa manomboka matrakena amin'ny tout le monde ny fanaovana tsy mety teo amin'le taloha zany, efa matraqué amin'ny tout le monde. De le fitondram-panjakana moa zany reny efa mba mametraka hoe zao ilaina tsikitsiky, ilaina ny ohatrohatr'izao, tsy ilaina ntsony ny ohatr'izao, ohatrohatr'izao, ohatrany hoe mba manome aina kokoa an'le firenena indray zany, verina maniry vaovao, verina maniry vaovao. De am'izay fanirizana vaovao zay reo mpanao politika reo mihitsy ny tena tokony ho fitaratra, tena manaporofo mihitsy ianao hoe tsy manao kolikoly amin'ny lafiny ty sy ty sy ty, na de manao ihany ary andraindray. Tokony manaporofo kolikoly, c'est de l'argent, c'est de l'argent. Tsy kolikoly ihany moa zany, raha zany kolikoly zany manko de ohatrany hoe lasa hoe tsy mahafehy an'le zavatra tiako tenenina, fa ambonimbony kokoa an'le kolikoly zany le, tsy haiko hoe inona ny phrase, inona le zany e, kilakila, kilakila, mety hoe kilakila ny filaza azy. De mirary soa e, mirary soa milay ho antsika mba hiakatra ambonimbony kokoa, hiakatra ambonimbony kokoa. De merci an'ny le rony ao amin'ny politika ao. Tsy maintsy isaorana moa zany le rony, ka raha tsisy andry le rony koa reo de iza ny eo e? Iza no eo? Ahoana koa no tafidiranao ao raha tsy ohatra hoe tsy efa manana poids ngeza be ianao, manam-bola, manana influence, manana notoriété ambony be, zay ianao vao tafitsofoka ho azy ao. Fa io zany zao mankasitraka be amin'ny Fanirisoa sy ny influenceur rehetrarehetra avy aty amin'ny Kotonaba moa zany, satria reny no nanaitaitra nanao publication nahafahan'ny olona miezaka mivelatra ara-tsaina, satria reny zavatra ireny misy anie ny vaovao eto Madagasikara, mahakasika ny Madagasikara manokana. Any an-dafy ianao, vaovao avy any an-dafy no henonao, zay ianao vao kopy hoe aika hoe misy an'izao, fa tsika eto tsy kopy an'le izy akory, satria tsy ezandry le rony diffusé, na misy koa ny vaovao filtré, tsy maintsy misy ny vaovao filtré. Fa raha reny zavatra avoakan'ny vaovao, inona moa, vaovao any afindra mahakasika ny raharaha eto amin'izao fotoana izao reny raha mbola misy filtré amin'izao, tsy de matraqué eto an-tanàna, nefany any finda any le izy malaza be, fa tsika eto indray tsy mahalala. Fa zay, fa de sokafo ny saina e, sokafo ny saina, de sokafo ny maso, de sokafo ny sofina, surtout sokafo ny fitiavana idirana mandroso miverina. Bonne journée, fa izy milay.